Eny ary video fohy mamitana ny fanaovana ny dépôt makato amin'ny Trayex zay système vaovao ahafahanao mitrade automatique zany na amin'ny alalan'ny robot fitentsika anazy. De efa nisokatra omaly 11 juin teo ny bot vaovao amin'ny 50 USDT de mila manana 150 USDT anao zany anomboana anazy satria $100 minimum ny investissement anatin'ity Trayex ity zany. De ny vidin'le bot na ny subscription de $50 de ahafahanao mahazo zay hatrany amin'ny $500. De lasatsika fomba fanaovana dépôt raha izao anao anatin'ny site-ny Trayex, zany hoe efa avy nanao login anao mandeha ato amin'ny wallet ato jery tsara rehefa tafiditra amin'ny wallet anao tandrify an'ilay master compte na ny compte maître zany fa misy koa ny sous compte rehefa avy eo dia cliquenao le hoe deposit de misafiditsika tandrify amin'ilay hoe stable coin na crypto ihany moa zany fa stable coin de USDT cliquena izy tonga etsika de cliquena le tandrify amin'ny TRC20 de cliquena le next de mi-créer adresse de tokony manomboka amin'ny telefona le adresse raha vao trôna ny ataontsika network ampiasainy de cliquena le copie tonga ato amin'ny Binance tsika mahitsy ny USDT anao jerena amin'ny 3 points ato de misy ato hoe withdraw na retrait dia collena le adresse de mazava ho azy misafidy ny network tsika TRC20 dia ny montant Tokmax zany hoe miala 1 io zany tokony 143 zany satria miala ho azy tao zany ny frais ataonao max fotsiny izy de alainy ity zany montant azoko tonga ry amin'ny compte ery de cliquentsika le withdraw dia mangataka ny verification izy fa ny hafa nataoko Google Authenticator le izy de misy code ampidirina zany eo code anakenina zay meny le application Authenticator. Iovaova isa minitra io code io. Iny izy fa ok de ataontsika ok amin'izay de miandry ny réseau andefa ny vola any amin'ny wallet tsika zany tokony mivantana atao anatin'ilay spot tandrify an'ilay USDT aty zany le izy rehefa avy eo miandry kely tsika ny validation zay zany na ny temps zay anaovan'ny blockchain ny transfert tokony tsy ohatran'ny 2 minitra le izy maximum miankina amin'ny saturation ny réseau zany no azoantsika anazy. Tatsika io mbola processing izy aty rehefa actualiser tsika le izy
teny izy eto hoe complète rehefa ohatra ka vita le izy. Araka ny hitantsika zany zao tonga soamantsara ilay SDT hitantsika izy io fa ao anatin'ny back office eto ambony ety zany, de tonga soamantsara ilay izy dia ataoko vidéo hafa indray ny fomba fiactivena an'ilay robot-nao zany na hanomboka ny Traix bot amizay zany tsika. Ohatr'izay zany ny atao rehefa manao dépôt ianao de aza adino mikliky an'ilay roy miaraka amin'ity vidéo ty raha ohatra ka mahaliana anao zay Traix zay dia vao mikliky an'ilay roy ianao de tonga amin'ny site kely ohatran'izao misy an'ireo vidéo guide maro samihafa ato anatin'ity site ty ary azonao atao mifandray amiko sy mamonjy ihany koa ny ataontsika hoe ny club telegram, ny groupe ny mpikambana zay miaraka amin'ny teamanay, de ity zay groupe zay klikenao fotsiny ty de afaka mamonjy an'ilay groupe ianao. Raha soa amin'ny vidéo manaraka indray, veloma tompoko.